tokantranoko. Diam-penin'i Njarasoa Norolalaina Patricia. Ireo hamelona ny tantara, Ny Ony, Louise, Tiana Vololona. Faly Gaston. Mpanao tontosa, Ny Ony Ramanamisata. Tohiny. Inona moa ry Setry ity message-nao ity? Fa iza moa no miteny anao savasavao ny phone ny bandy e hein? Za no manontany fa tsy ianao e! Iza zao io vehivavy io? Hay rehefa be kibo ny olona dia hitsakitsahana ohatran'izao. Efa hitapy ianao. Sady tsy mila misavasava fa aty. Tsy ikambanana aminao izany. Efa samy natao hanana ny azy ange tsika e. Tsy hiteny izany ianao an! Tsy hiteny e! Aza mila ady vao maraina eo rangahy. Tsy hiteny inona an! Ny nramin'ny bandy akama io dia message-n'ny ledala io. Za tsy zazakely ry Setra a! Na hoe vendrana koa an! Mbola mandainga ihany ianao? Avy ianao ve mitapy e? Inona ary no marina ho foroniko ao an? Ary aiza iny fa manakorotana vao maraina tsy. Iza hoa io? Lazao dieny mbola tsy miakatra ny afoko a! Sady mbola tsy midina ao koa ny reninao hifandrobaka amin'ity tantara ity. Hum! Ty vavy e! Efa hoe tsy sipako le ty. Tena mitady ahy mihitsy ianao ty an! An! Fa mitetika anao inona angaha ianao ty an? Efa hitapy e! Marina mihitsy le hoe raha tsy hinady dia zara raha misy ediva naman'olona dia lasa an'izany foana ny fiainana. Hum! Mbola miampy fampirafesana koa izao gidragidra lava izao. Eny aroko! Efa haiko tsianjery ity num ity na ho fafanao aza dia hifankahita tsara tsika sy ianao. Hum! Ianao aho ohatran'ny olona adala izany e! Dia andeha hisintaka indray e! Izao an! Farany iny nampodiako anao iny fa ataovy izay ataonao fa tsy mahavita manambitamby anao any intsony aho. Sady le mamanareo koa manam-bava be sahala amin'inona nefa nareo be saina tsisy ilana azy. Efa manana ny vonona ve moa tsy hanao vava be toa izany e! Tsy hapody intsony e! Tsy hapody dia amin'izay afaka mampiditra ny manaraka koa amin'izay e! Sady izay mety tena tia mamanareo mihitsy io anankiray io an! Tsy misy idiran'izany mihitsy rangahy, tsy misy ampidiriko eo fa ianao mihitsy no maka leo amin'ity misintaka lava ity. Ohatry ny hitanao ny bandy hoe manambitamby mampody anao foana dia averinao foana ilay izy. Fa zao an, ny ahy ny teniko farany dia andramo anie e! Za kosa aloha tsy anaovanareo mianakavy ady alika eto e! Za rery olona telo be zao nareo no miara mifandrombaka aminah eto daholo. Tsy maintsy mandeha rehefa tsy misy ny maha devolana ny saiko rangaha ty a! Zany toe-tsainao tsy mety mandefitra zany mihitsy ange no tsy zakan'i Neny aminao e! Tsy azo atoro, tsy azo anarina fa be loha be. Ary ianao ka! Mba oviana moa ianao nanaraka ny teniko? Mba oviana koa ianao mba nirako ka nanao an'izany? Tsy hitako mihitsy izay mampivady antsika sy ianao. Izao dia tonga hatramin'ny fampirafesana koa. Fa ianao io miteny io ve aloha mba mihaino ahy e? Mihaino anao aho e! Eny e, mihaino anao fa ny ataonao ihany no ataonao ka! Humm! Dia roa tsika izany izao a! Miomàna koa fa ataoko mahity tena sy ny sipa tena e! Azo tena izany e! Fa ty ve mitady inona e? Inona e? Eritrereto izay eritreretinao any fa tsy misy esako saina. Dia manaova hagegena indray. Maharikoriko ahy le maditra vehivavy ty. Aiza ny phone ko dia misavasava foana amin'izay marary tsara ny fo e! Tsy misy saina mihitsy ty. Ndao fa lalana fa io tany ty kely zany e! Ndraso moa! Hum. Raha tsy nady marina ko. Ah, Ramatoa Rabodo marina. Salama ianao? Hum, salama ianao. Manao ahoana? Salama ihany ka. Ha, elaela mihitsy izy izany an. Hum, ah, be asa loatra ka tsy tafandalo mihitsy e. Manao ahoana ny ankizy ao? Oh! Oh, miady lava ao e! Mandreraka tsy. Tsy hita izay hanaovana azy fa mba mandalova re nareo mba mitsara ato fa aza dia akinina aminay irery ny ankizy ka! Ianao ary hono efa mpitsara mahay be ko inona indray no mbola azoko idirana amin'izany? Hum! Efa hitako mihitsy fa tsy maintsy manitatra resaka any indray izao ilay zanakao iny. Marina moa? Enga anie mba hitatra avokoa ireny resaka ireny fa raha ireny no tena marina mba tsy rariny loatra ka! Toa samy mba vinaton'olona ihany mantsy isika ko! Zanaka tiana no anarina Rabodo a! Ary efa mihoa-pefy kosa ve? Za moa ve manakana anao tsy hananatra e! Fa ilay miditra tafahoatra amin'ny tokantranon'ny ankizy an, ataoko fa tsy tsara. Na ianao io ara ve no atao an'izany? Asa zakanao ve izany? Eny e, mijerijery tokoa aloha aho satria eo ambanin'ny masoko e. Tsy maintsy miteny aho raha ohatra misy tsy milamina kosa a. Tsy hijery arina tava kosa aloha za ramatoa Rabodo a. Ny zanakareo koa moa manao ratsy in'izay ka ah! Tsy laitra tohinina mihitsy. Ataovy izay ifanarahana e! Za efa miteny fa tsy tsara raha miara-mipetraka nareo fa be dia be ny olana mety hitranga. Aa! Aleo ry zareo eo ihany e! Fa andeha haninona andoha hofantrano aiza indray ary? Hitanao ihany fa ny fiainana ity efa sarotra ko. Ka ny korotan-davanareo no tena mahakamo na ny mihaino azy. Aiza ko ady tsy misy fiafarany. Ka maika loatra ny hanambady koa anie e! Za aloha efa isan'ny mba niteny ihany a! Dia izao ny vokany. Hitako moa ny anao mbola fikirinao ao ko! Hay ny anao mbola tianao inoany ko! Ny ahy kosa aloha trano malalaka be io ve aa! Tsy omeko olona fa aleo ny zanako ihany no ao e! Fa tsy mety amiko izany. Ataovy izay fandaminana fa afaky ny hanao inona eo tsony koa moa ahy e! Ao anie ry zareo tsy mandoa fatrano ramatoa Rabodo e! Inona indray ary no tadiavinao? Ah, aleo aho andeha fa mampamangy any amin'izy mianaka any e! Ao re fa miandalana izato izy e! Veloma ianao e! Veloma ramatoa Rabodo a! Efa tsy rariny mihitsy kosa ny ataonao ry Setra a! Fa inona ny anao e? Taiza moa ianao io izao no tsy nody omaly ka! Sady en plus n'izay tsy mampilaza, tsy manino tsy maninona. Le andro fataon'ny bandy akamako aho rangahy. Zany? De lobza koa ny de inona moa no itenenako anao eo ko? Eo ty de manao lainga tsara laza fotsiny eo. Tany amin'ny fatim-behivavinao tany indray izay ianao io ka! Tsy menatra intsony manko a! Zany foana rangahy ny anao a! Iza no hiaraka amiko eo e? Iny vehivavy iny ka! Le sainareo mihitsy no efa ratsy. Ianao no mampirafy ahy ka za no endrikendrihanao lava izao. Za nga efa natratraranao message ka! Ianao izao no tratra dia eo ianao dia manilika fotsiny eo. Jereo moa ry zandry, ny bandy vao miditry ny tany dia gidragidrainareo be ohatran'ny inona? Aiza ilay olona no tamana? Olona niala-mandry ary ve dia ho tambatambazina e! An! Tony koa tena kondrana marina. Reny ary nareo miala mandry any amin'ny ray aman-dreninareo any manambitamby ny bandy. Samy hafa izany e! Taiza ho ahy ianao? Za rangahy toko raha tsy mino nareo a! Zay no niaraka tany. Iny koa ve moa tsy vao miha miaro anao foana ny ataony e! Iss! Anao ny anao rehefa tsy mino anao fa tsy raharahako e! Tsy misy vidiny aminao intsony moa izany ny tenanay a! Omeo kaly aho dia mangina fa zao ny olona vao tonga dia bla bla foana ny anareo. Tsy maintsy haiko ny marina fa anao ny aleha izao aloha e! Za aza kafaraina fa tsy reveko a! Za koa ary aza ampirafesana fa tsy reveko koa e! Fa misy mampirafy an'ity ve eo e? An! Alay le kaly! Za tsy haka ry anona! Asaivo alain'ny sipan'ity ihany. Aleoko rangahy miakatra any ambony e! Any ny kaly sady milay no tsy misy bla bla, aty mampiomehy be tsy. Lasa koa e! Efa zatra tsy misy an'itony koa nge ny ato e! Hum! Ary toa tsy mody hatrany lava akia ity vadinareo? Hum! Manatsafa sa mandrangitra ity izy? Sady manesy mihitsy ka! Koa raha tonga izy dia antanena fa tsy aty no misikotra resaka e! Eh! Izany ny aina ka te hanao? Ahoanao inona e? Izay atany zanakao vavy dia sanasaina ramatoa ity a! Ndry izao mampalahelo sady tsy tiam-bady no tsy tian-drafozana! Za manokana koa tsy tia an'ilay rafozako e! Izay no tena marina. Ary angaha hono tsy hisintaka ry Tony e! An! Vehivavy lehibe tsy mahay manaja tena. Tsy hampilamina ny fahaterana no atao fa ny fiainan'olona no hidikidirana lava izao. Ndry ary ty no ho antitra lohako nefa vao zaza vao ray sy tapany. Adala! Mbola mahazaka bandy kely zandriny zanakao lavitra anie ty ramatoa ty a! Inona moa no rarahiko an'iny fa za nga moa tsy efa nandehandeha e! Ha! Eo ty dia milaza ny tsy anontaniana eo, tsy misy saina. Nareo ohatran'ny manindry be hoe mijaly be zay fa ny zanakareo mampirafy koa ne! Ka zay zao ny zava-misiko. Ndry tsinona tsy azo iraisa-monina, miseho azy ho henjana be ko. Tssy inona no rarahiko an'izany e! Izay eny avokoa ve no tsy ary aleo entiny any fa tsy olana e! Ha! Toa mbola be vava foana nefa ny any anaty any izao mangotsingotsoka ery! Tsy mampihontsina ny volomasoko akory raha izany ramatoa ty a! Ka atao ahoana moa e! Olona tsy mahay mitondra tena akory aza no manambady ko! Mahalatsaka be! Mitovy tsika izao e! Ny anao ara mi-regler an'io vavanao io tsy hainao akory. Ah! Aleoko mandeha fa lany andro amin'ilay kiala ratsy ity eto fotsiny aho. Mijanona ihany aloha raha tsy hitan'ny olona tsara manko hoe mifampitovy kiry tsika e! Hum, tara hatramin'ny sakafo marina. Vehivavy lehibe sasatry ny miaina, mahatsiravina. Natolotra anao teo. Tokantranoko. Diam-peniny Njarasoa Norolalaina Patricia. Ireo namelona ny tantara, Ny Ony, Tiana Vololona, Louise. Faly, Gaston. Nana Tontosa, Ny Ony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.